Dia iny ihany koa no hivadiantsika eo amin'ny pejim-baovao politika. Ny jiro ny malagasy mivondrona ho amin'ny fanorenana ifotony izay hivondronandreo vondrona sy antokom-panohitra ny fitondrana razonarimampianina. Mikatso ny raharaham-pirenena hoe ireo mpanohitra ary tokony hatsapa ny tsy fahombiazana amin'ny fitantanana ny firenena ny mpitondra ary ametra-pialana. Vola Ravoavy sy Tsirako Toarsoa no mitatitra izay vaovao izay. Namondrina hery ireo vondrona sy antokom-panohitra ny fitondrana razonarimampianina ary nanangana malagasy mivondrona ho an'ny fanorenana ifotony na ny MMF na Rassemblement des Citoyens pour la Refondation Nationale. Mivondrona ao anatin'ity hery fanoerana ity ny dinika ho fanavotam-pirenena. Tarihan'ny Ratolojanaharimarava, Mitsangana ry Malagasy izay ahitana ny Sylvain Rabetsarona, Omer Persic, Azo Andrenanarivelo ary ny Mouvement tarihan'ny Ramatoa Lantorakotomavy. Eo ihany koa ny rotoben'ny Malagasy titandrazana ho an'ny fanavotana ifotony tarihan'ny Pastera Tsarame Edouard, ny Alliance pour la Paix et la Refondation de la Nation an'i Petra Kotoniaina, ny vovonana Somamanina, ny CRN, vondrom-panohitra tarihan'ny Ramatoa Lalatiana Ravolomanana. Namafisin'ny mpanohitra fa mikatso ny raharaham-pirenena ary tokony hatsapany tsy fahombiazana ny fitantanana ny firenena mpitondra ary ametra-pialana. Zaho aloha tsy mbola niteny an'izany hoe zaka intsony ny fidena ny fanarana. Zao koa raha tena on dit que le propre de l'intelligence reconnaître ses limites. Ka raha ohatra hoe limité tsy vita intsony nge dia tokony ho fatiny zavatra tokony ataony. Fa fandrasina daholo hidina ny vahoaka manetry na ohatran'izany vao taitra e. Mbola staragne zao hoe tsisy olona hoe milamila vanina fotsiny de sanatrehan'izany hoe adala zay enimpolo mitondra fitantana politika sy association hoe enimpolo mivondrona eritreritriny hoe jery hidina ny fotiny araka ny saroteniko teo hoe nitrangana malagasy a hitambatra de hidinika de hidina ny fotiny jery ny fahoriany vahoaka de voaka troela zany dinika zany. Kamin'izao fotoana izao a raha roa taona sy tapany aty arivo mitsangana zahay joro zahay ary miteny a hoe tsy mandeha zao fiainantsika eto Madagasikara zao, mila ovaina ary mila anjanona aminao ity fitantanana indray mandeha tia dia joro indray a manamboatra fofona ka raha zay mitsangana eo eo moa zany tena mahatonga ny vahoaka ankehitriny hoe dia aninona nefany ka raha zay mbola mitsangana eo sy aorona eo de mbola manao an'izao toetra zao ihany de mbola vonona foana ny malagasy vonona zahay a tsy anaiky mihitsy fa tsy maintsy mitady hatramin'ny faratsika mpitondra mantsapa an'izany hoe fitondrana fanjakana fitondrana vahoaka any amin'ny tena tokony izy. Ny fanovana ny rafitantanana ary ny fandraisan'ny olom-pirenena andraikitra ny vahaolana ahafahana manarina ny firenena hoy Andriamatoa Petra Kotoniaina. Tsy misy firenena ho voarina raha tsy misy citoyen responsable mandray andraiky. Izao fa fahatelo firenena zao de voany aho voany ianao ary ho potika tarana fe ka manao antsoavo aminareo fikambanana tiaky isaky ndray nivotry ny faritany isaky ndray nivotry ny farana isaky ndray nivotry ny fividrona tsy maninona raha atao baividrona manity mifanatona anareo manangana ny vondron'ny force de changement zay mitondra ny anarana hoe malagasy mivondrona ho amin'ny fanarena. Tsy hitsahatra ny hetsika tanterahan'ny malagasy mivondrona ho amin'ny fanorenana ifotony MMF mandra-pahita vahaolana mahomby tsy hijanona amin'ny sehatra nasionaly fa hitatra eo anivon'ny faritany, faritra, kommune ary fokontany ny hetsiky ny mpanohitra malagasy mivondrona ho an'ny fanorenana ifotony.